fahatsapana. Maro ny tia niezaka nitari-dalana mangina amin'ny toerana foana, lavitry ny fihetseham-po mahatsiravina sy ny fahagagana. Nomeko azy ireo ilay tonelina tsy mety hita ny fiafarany. Nanohizany diany ka tamin'ny voafery ny fanantenany. Levona any, tsy natokana ho anareo ny toerana saro-pantarina ity, satria ho an'ny anakandriana irery ihany. Nomena lanja ny paradoxe ao ambonin'ny zava-drehetra. Ny sainy inoany sy ny tompony, ka indro nasehony daholo ireo lesoko ny lasa. Afahako indray mifehy ny zavaboary any aoriana any, raha sitraky ny tompony fa tsy ny tomponareo. Antso feo, tsy mitalaho sao mandohalika amin'ny zavatra hafa ohatran'ireo ondry. Tsisy famantarana ny lalana mankany amin'ny fitoniana. Ady namana tsisy fahoriana fa fiadanana, fahasambaran'ny fanahy, izay ilay tena izy amin'ny tany tsisy olona. Ah! Paradoxe. Fitsarana ve ny farany? Sasao ny fahasambarana. Eny amin'ny endrika mitsiky. Teny amin'ny androko mitraka. Teny amin'ny androko mimarika. Anakandriana, teny amin'ny fisiako nanamarika. Ny andevo ny andriana, niaina kanefa sarotra. Olombelona nisafidiana. Navelan'ny lasy ho toerana foana izao tontolo izao, babangoana misaona. Voarafitry ny haratsiana fa saingy efa natsahatra ny habibiana sy ny fangirifiriana tamin'ny alalan'ny fampijaliana sy fandringanana ny faty. Izay manana aina no tsy maintsy ho faty. Efa voasoratra sy voalaza fa izay naorina no tsy maintsy ho rava. Levon'ny vanim-potoana izao tontolo izao, nanjary toerana foana zava-poana ka indro nanakandriana hanorina fiarahamonina mafy orina amin'ny ara-panahy maha olona. Ho tonga fanjakana anjakan'ny fahendrena, ho lavitry ny hadalana sy ny herisetra ny planetako, ny hetahetako. Ho feno hatsarana sy hazavana mamira-tsy hitara-tsy ho sambatra ireo fanahy miravaka fahendrena hiavaka ary voaporofo hita maso fa tsy hisy filan'ny ara-nofo ary hanompo ny fisian'ny nanakandriana ny efa ninoako efa ninoako mandrakizay doria. Fitsarana ve ny farany? Sasao ny fahasambarana. Eny amin'ny endrika mitsiky. Teny amin'ny androko mitraka. Teny amin'ny androko mimarika. Anakandriana, teny amin'ny fisiako nanamarika. Ny andevo ny andriana, niaina kanefa sarotra. Olombelona nisafidiana. Yeah, taona arivo fahamaranana teto fa Madagasikara raha nitomboka tamin'ny tsara dia ho faranako amin'ny fitsofana anjomara ny tantara ilay dia tongotro fafana dia ny eo ihany ny eo ny fetsan'ny fahaterana hatramin'izay toa foana ny fahamerenana toy ireo izay efa lasa sy mbola kinasa dia miandry ny fiverenana hanamboarana tohatra hiakarana tao aorianan'ny fahataperana ho vokatra lavorary ao aorianan'ny fahananganana ilay fahalalana farany eto amin'ny vanim-potoana ny anakandriana mpanelanelana ny fotoana mpanelanelana ny tontolo nanomboka tany amin'ny fototra hatraty amin'ny zava-poana nanomboka tany amin'ny sekoly izay nananganana ny tempoly ilay sabatra roa lela mba tsy hisian'ny tavela tsy hisian'ny fizaram-pinoana teny amin'ny tontolon'ny nofy sy ny fanjakan'ny avelo tany amin'ny tontolon'ny nofy.